Nanatanteraka fiaonana tamin'ny mpanao gazety androany nisy olo-mavambahoaka Naivra Olodinina mikasika niresaka mikasika ny raharaha ady tany feno rivo. Fantatra tamin'io fa napetraka ho tsisy toiny ity raharaha ity. Andeha ho araha itsika izany eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Napetraka ho tsisy toiny na classé sans suite ny raharaha ady tany teny feno rivo araka ny didina avoaka ny fitsarana ny 24 oktobra lasa teo. Nitsahatra araka izany ny fitoriana ireo telo mianadahy izay voalaza fa nivadi-pitokisana ary nivoaka ny fonja ny Soloanitra Ramanambohitra sy Rakotomanga Finysoa. Izy ireo izay niditra ponja Vonjimaika noho ny fandavan'izy ireo ny fanaovan-tsony ny famarotana amin'ny tany sy tranon'izy ireo eny feno rivo. Tena marina zany dia voalohan-teninay aloha dia misaotra ny Andriamatoa député Naivra Olodinina izay mianadahy izay nampidirina ponja Vonjimaika. Nohony tsy nanan-kenay hivarotana ny taninay tereny izay anao soni dia misaotra azy indrindra satria tsara sitrapo izy. Indrina tsy lainka zany hoe nisendaina vola zany izy tsy manam-bola tompoko izay no nanakaramanay anazy na amezanay azy fa izy ny ala vola paosy nanampiana ny fianakavianay ny zanakay tany am-ponja. Ka dia izay dia miteny eto amin'ity nareo mpanao gazety zany manambara etoana fa tsy nanaiky nanao soni zahay tamin'ny taratasy vanty izay nataony vanty kononkononina izay ny 16 septambra zahay no nampidirina amponja zany. Talohan'izay zay tany tranonay nalaina gendarme manao kagolina tedinina tamin'ny tranonay ohatran'ireny hoe mpangalatra nanamaky trano nanao zavatra tena tsy ara-dragny ireny. Gendarme efa hoenina nakanay tao an-tranonay tompoko dia tsy maintsy netana teny amin'ny gendarme izay. Nefa izay mbola nanambara hoe amariny tsara le convocation anatsonareo anay dia zareo moa tsy mahalady tsy ny teny fa hoe tsy ny avocat no mampianatra anay fa andao fotsiny nareo manaraka anay. Dia noho ny tonga teny amin'ny gendarme tompoko dia nataony ankety anay dia ampanekena foana izay hoe tsy maintsy ampanaiky hivarotana ny tranonay. Lavinay foana tompoko satria izay tsy nandray vola tsy nisy taratasy ny fanaovana tsy nanao soni. Dia izany tompoko no nananovany anay dia tedaviny hidy tao amin'ny gendarme izay tamin'ny alina alarobia alina io hoe tsy modinareo. Dia nitaraina fa ny tenako moa tompoko dia miasa any amin'ny IFPA any Saint-NMG any Tsaralalàna. Dia na avocat daholo ny namana rehetra tao dia nitaraina tamin'ny monsieur le directeur dia monsieur le directeur niantso vonjy tany amin'ny ordre zany dia nandeha fa avocat anankiray izy namonjy anay tany avocat vehivavy dia tsy nahavoaka zany fa tsy nanaiky mahitsy ny CP sy ny CB tao fa hoe mijanona tsy maintsy mijanona. Lasa indray nakany amin'ny maître Willy ny fianakaviana dia misaotra n'Andriamanitra fa dia tonga maître Willy nitondra katikataka miaraka amin'ny maître mpiaraka aminy tao amin'ny etidany tao izay efa nandalo tao amin'ny fianaranay tao amin'ny IFPA dia niteny tamin'ny zareo ka voavoaka ny arasoma tsara tao amin'ny gendarme zany fa tsy nihidy tao. Dia rehefa nivoaka izay dia hoe tsy maintsy miverina nareo raha pitsy maraina amin'ny valo. Dia tonga tompoko maraina amin'ny valo. Dia rehefa tonga izay maraina amin'ny valo dia hoe andeha hiakatra parquet. Rehefa hiakatra parquet izay tamin'ny hity tao amin'ny gendarme tompony mbola talohany anaovana parquet nandrasana tsy navela mivoaka ny tombony gendarme mihitsy. Tenako izao dia marary tensionnaire diabétique nalainay fanafody adiny tany an-trano daholo tsy sakafo maraina mba nitaraina hoe sakafo tsy mahazo mivoaka any nareo fa eteto sakafo na fanafody hoaninao atao anatrehanay ianao mihinana zany fa tsy mahazo makany. Nefa gaga izay andeha ho any amin'ny tribonaly izay telo mianadahy tonga dia nasaina nandeha mialoha hoe mandana fa zany gendarme manaraka anareo fa antsika mifampiantso. Dia tonga tany amin'ny parquet izay tompoko. Dia rehefa tonga tao amin'ny parquet izay dia teo niandry tonga ny amin'ny roa sasany mbola tsy tonga ihany. Tonga ny chauffeuran'ity madama le karana baby kitapo izy tompoko ao aoriana. Tonga niditra tao amin'le efitrano amin'le substitut anao enquête anay dia name tsy fantatry fa dia niditra tao dia mivoaka izy avy eo dia vao antso izay telo mianadahy dia niditra tao natao ny enquête dia nalefa ny enquête dia reto mpitory anay izay moa zany efa tany amin'ny gendarme lina amin'le convocation hoe iza le mitory
tsy tazainao le mpitory inona ny antony itoninanareo fa motim-pitorana fotsiny dia zay ny mampatonga anay hoe fotim-pitorana atao inona tompoko zay nangalatra ve zay sa naninona dia tsy meno zareo valiteny mihitsy nay tamin'izay dia tonga tao amin'ny parquet moa zay dia natao mifamotim-pitorana atao ka ireto olona tsy ao anatin'ny juridique anay no mitory anay le anjasoa sy le anakaray Alain le teneniny monsieur le député teo dia rehefa natao tao ny enquête tompo dia hoe nivoaka kely dia avy eo no hoe nareo zany ozy izy na nivady-pitokisana zay no nataon'le nanao enquête anay tao dia zay tompoko tsy mivarotra tsy nanao soni tsy nanao tsy nisy taratasy mifanaovanay tamin'izany dia ny anakaray tatsy moa nameny fahafahana vonjimaika fa hoe tsy nafantatra zany resaka fivarotana tany zany moa ve tompoko resadresaka hoe fivarotana tany dia tsy maintsy fiterena ave zay hoe anaiky any hivarotra ny tranonay ohatra hoe misy olona zao manana tomobile rangaty dia za hividy dia izy mana hoe atiako le tomobilenao dia fanao zay hoe eny ara fa hovidiko le izy dia ohatrina dia miteniteny eo dia tsy meko fa lovako avy amin'ray aman-dreniko dia zany ve tompoko dia hitoriana aminay hoe vady-pitokisana tranonay tsy amitinay dia mivady-pitokisana hono zay. Nambarany Nèvre Oldiana fa tafiditra ao anatin'ny raharaha anaovan'ny antemeram-pirenena fanadihadiana manokana ny raharaha feno arivo. L'enquête parlementaire dia tsotra. L'enquête parlementaire dia zay aloha zany resaka adeloka. Ny adeloka aloha zany dia tsy adeloka mihitsy io. Na atao ary pahilalana koa miteny anakao fa nanatany ka nandray vola ary le olona nanao promesse de vente ka tsy varotra ndray mbola tsy pénal anie zany sonareo fa tsy vilona mamberim-bola fa ity sady tsy nandray vola fa terena fotsiny ary mbola veko aminareo hoe io le ray sakarany io le vadin'le maitrala io ofa olona telo zao no mitory azy aty hoe totinianay hoe zay dolo zany fomba fangalara manontany nareo hoe ahoana fomba fangalaran'olona tany intimidena le izy za tena miteny anareo fa raha tsy zahako no tonga ty tsy teroa nahoana moa tsy mena ilpesy tamin'ny fotoanan'io nahoana nefa zao le olona afaka matotio tena ray volana sy tapa zany le olona ninana tany fotsiny ka io l'enquête parlementaire dia nikarakara ny taratasin'ireo hoe iza marina ny tompon'le tany dia mifafantarina dia avetsy satria lovabe izy io ara jerenareo le olona varotra reto rehefa nijerena io juridique ity le rangale mpanala baraka ty tsy ao anatiny ataoko ty io ny anarany apeatsoa io no mivarotra nefa tsy ao anaty fanamarinana fananatany mandeha le enquête parlementaire fa ny zava-dehibe taminay aloha dia ninana fananreto olona reto ho atao vavolombelona aminareo milazain'olona fa namanjay be resaka fividanana ny aiky zareo mbola am 2024 ary aza tonona fa tsy any atsinondrano ao nirotsaka ary zany voalohany teto Antananarivo tamin'ny élection tao zany tsy matahotra fividanana tsy resaka politique io na resaka populisme fa zany ny alahelon'le olona tenenina aminareo mandeha io ary za tsy hipetraka am'izao zay fa zay rehetrarehetra tafiditra ao anatin'io na mairana pitatafika satria entana any amin'ny commune nafy ty hoe arino legalisena ze tafiditra mety fantatrareo lohako ho arahako hatramin'ny farany io plus on m'intimide plus je fonce. Manoloana ny fanaratsiana ary fikasana mono azy tao anatin'ity raharaha ity nilaza fa hitory ireo olona tafiditra tamin'izany ny député Nèvre Oldiana izay sady foloany vao miera-ny fananantany eo anivon'ny antemeram-pirenena.